Zerijereo soa ny entin-droko nge dia misy hadino. Ny kiravadravaka sy ny maquillage. Efa ao aby izay ka. Sady raha sa sa misy haingo be dia manao akory iny fa raha atao amin'izay mahasotra azy izao. Zahay vao hagnatrika mariage tasaha marina. Eh eh. Dia zendana ny nankeny io hanaovana fisoratana agnany an. Laky ny toerana misy antsika dia samy maneritreretina mihitsy. Isika ka raha manao akory mihosa amin'ny olo aby. Dia asika tahaka izao va raha dia agnaniheko anareo hanaovana fanasana laky raha akory akory. Laky ny hanasana olo agnany tsy raha mahamegnatra. Hay, sa voatery hanasa olo eny ianareo ilay izay ro manahirana? Sa vitan'izay fa mba eritrereto moa ny hanjo sy te havy agny. Fandrena sa misy. Ny rano zao sa fa tsy na rano madio na rano maloto zao an. Eh. Ny haofozy moa, ny parasy. Ilay efa ambanivohitra sao dia tahaka izay aby. Leky ny amintsika any koa ko mba tahaka izay fa nareo ry miavo sy feno dia koa Dia koa ina ra? Ero mba ataondro koa tain-delo ia. Nenaha aloha zany mariage zany dia atako mangotrakotraka dia. Samy miditra resy hotel trois étoiles farafahakeliny zay. Ny sakafo ty ataoko hanim-pito loha dia miditra ny ny entrée. Atao chaud sy froid. Eh eh. Sy ateo dia misy koa ny plat de résistance. Zay vao ampidirina ny dessert. Sady raha sa mba hadalan'ny Ntaolo ny milaza ny ho andro iray toa zato. Dia ny ana cortège ataoko lava be dia sa voaisa koa. Izay filazanareo sa magnahy. Sady na ina na ina tarogninareo dia izay ro tianay mivady. Dia soa hazo ny andro e. Roky aza izao ilay hendry dia tokony mba hagnaraka anay agny hanaraka anah agny mialoha mba hikarakara koa. Koe, ndra zao Paoly. Shh! Sabotsy tokotokoa aho vao roso agny, nendroko raha satrina. Sady sa mba misy anaovanay brushing agny. Hô! May raha mba hipaozipaozy ro mohaniko. Soa aho ro tanay. Hifitetaka agna. Dia mahavitafa agnay hono invité. Ah, mahazo mipetraka nareo. Ah, nareo roa samy mipetraka fa teto. Fa teto moa aloha. Anareo mahazo mipetraka aby. Ke moa araky ny fanaon'ny olo ao an-drenivohitra egny a, dia mba ho porofoin'i Maurice amin'ny Vero fa hoe tena tia azy. Tena tian'i Vero zany raha Maurice. Ka dia ataoko aloha ataoko aloha zany zay a. De manao i Maurice de sia teo koa i Vero miporofo an'izay fitiavany an'i Maurice zay. De mitehaka mafy be am'izay isika sia teo. Ao? Eh, fa dia efa fandrosoana aby tokoa moa ny raha diavina. Ino raha ty raha? Hum. Ao! Dia izao an, i Maurice zany an hilelaka an'io crème amin'ny vera io. Agny raha Maurice. Eka! Dia mitehaka mafy be isika. Eh, tokoa aby koa izao. Fa le araky ny fombanay aty ambala aty moa zany Ah, asia teo neny. De tsy mba misy ny raha tahaka izay aty aminay aty. Hay. Fa araky le gnay mivady an, raha efa mifampilelaka indroandro, matoa gnay tahaka izao. Eh, fa de ho porofoako zany fa te tiako tokoa i. Hay! Zay zahay! Ko araka ny renareo teo moa zany de anisan'ny fanaporofoana fitiavana zany iny. Tena fa zava-dehibe amintsika aloha iny. Eh, ko aho moa raha vao manan-joky. De efa managna ny fofombadiny koa i fa ny izany hoe ny andreo moa zany vao miandry kely ny fotoagna hanatanterahana ny raharaha. De mba hasaintsika manaporofo koa zany i. Amintsika abiaby. Ao zay, ao zay, ao zay. Fanao gâteau? Eh, hasaintsika manaporofo koa zany i hoe mifankatea. I Tito moa ro fofombadiny Tito. Eh, Eh. Izao ro tena fanaovana azy. Rosa mahalala raha mihitsy. Ao. Ao ary. Anjaranareo koa izao. Ao ny aka zandry, Porofoy aminay fer eto. ny raha fa ao ny ny gâteau mamy. Soa anaovany azy. Rosa mahalala rahako dia nahaka amin'ny tanana ny crème. Alefa. Alefa. Ao raha Aza zandry. hahaka reo sahala amin'ity aloha ny raha hohanina. Sarotsarotra ho anay nahita raha tahaka an'ity marina. Tokoa ro zay. Eh, eh, mety ny anao Fa zay. le sahanao aloha aloha anaovako anazy. Hay. Naovana azy amin'ny agory ero. Ry lafiko io. Ao ao. Ao. Apoakany ihany! Ao! Ambay! Ambay! Hay.